Ny fandaharana météo indray no mitsidika ny tokantranonao amin'ity alina ity a. Manatitra ny arahaba, tompoko lahy sy tompoko vavy. Rivotra avy any atsinanana no hanjaka ao anatin'ny 2 andro ho avy ao amin'iny faritra Sava ka hatrany atsinanana iny, Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanana Analamanga sy Vakinankaratra. Vokatr'izany ary dia hanorana foana ny ilany atsinanan'i Madagasikara, raha toa ka azo herika vao maraina kosa ny any Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanana Analamanga sy Vakinankaratra. Amin'ny faha-7 ny volana desambra dia hiverina indray ny oram-baratra izany saika manerana Nosy, satria hisy fidinana ny tsindrin'ny atmosfera. Mafy kosa ny rivotra amin'iny tendrony avaratra sy atsimo iny. Raha mahakasika ny maripana dia somary hisy fiakarany ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra afovoantany, fa tsy hiova kosa izany ho an'ny faritra sisa. Toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona iray kotroka ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Nosy Be Sambirano. Ho avy kosa ny orana amin'iny faritry Antalaha sy Analanjirofo iny, ary ny maraina dia hahazo herika ny faritry Vakinankaratra sy ny ilany atsinanan'i Analamanga iny. Ny faritra sisa moa dia hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Ny hariva kosa indray dia ho avy ny orana amin'iny faritry Antalaha ka hatraty Analanjirofo, fa hiseho kosa izany ny amin'ny alina ho an'ny faritry Atsinanana. Hanorana tandrifin-drahona iray kotroka kosa ny aty amin'ny faritry Nosy Be Sambirano, ny faritry Melaka sy Menabe ary aty mipakatra aty Atsimo Andrefana aty. Andrahona na andrahona vitsy ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso, ny ambany indrindra izao dia 16 degré Celsius hitantsika aty Antananarivo, ary ny ambony indrindra dia mananika hatrany amin'ny 35 degré Celsius hitantsika aty Maevatanàna aty. Toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro raha ho atin'ireto tanàn-dehibe sy nosy manodidina ireto. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Paris, Milan, Nairobi, Bangkok ary Seychelles. Hanorana ny andro any Johannesburg. Hanorana tandrifin-drahona kosa ny any Comores ary hibaliaka be ny masoandro any Maurice sy La Réunion. Ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 8 minitra raha toa ka hilentika amin'ny 6 ora mahery 13 minitra. Izay indray ary no azo narosanao tamin'ity alina ity. Mirary herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.